Nisy nivoaka tamin'ny vaovao tele feon-gazety androany mikasika ny filoha Andry Nirina Rajoelina. Ny tenanay dia anisan'ny nanatrika ny fiarahabana tratry ny taona ary tsy faotana anie izany e! Satria ny antoko rehetrarehetra dia samy manao fety miaraka amin'ny mpomba azy rehetrarehetra, ny militant rehetrarehetra, ny solontena ka nanao fety ary tsy faotana izany ny antoko Tanora Malagasy Vonona, Mapar, dia nanao fiarahabana tratry ny taona. Izahay ary no nangataka satria izahay hanolotra cadeau amin'ny maha ray aman-dreninay azy ny filoha Andry Nirina Rajoelina ary nisy film tao nisy naka film. Ny filoha Andry Nirina Rajoelina tsy nanao fanambarana, tsy nanao déclaration, tsy nanao n'inon'inona fa fiarahabana tratry ny taona fa izahay misy solontena isaky ny district eto Madagasikara dia ny vahoaka ny nangataka hoe vonjeo Madagasikara filoha Andry Nirina Rajoelina ny me nitsiky ny filoha Andry Nirina Rajoelina hozy fety aloha ny ataontsika fety aloha ny ataontsika dia isaorana ny filoha Andry Nirina Rajoelina moa zany fa dia tena nafinaritra tokoa ny fety izay niarahana tamin'ny filoha Andry Nirina Rajoelina maly ka io amin'ny maha solombavambahoaka anazy zao ny itenenako azoko alefa eto misy film zay hoe mangataka ny filoha Andry Nirina Rajoelina, miala tsiny Andriamatoa Filoha, mangataka ny filoha Andry Nirina Rajoelina vonjeo Madagasikara, feom-bahoaka no entiko eto izay ka zay angamba ny anaperako ny teniko ary misaotra indrindra ny vahoaka Malagasy rehetra izay niheno an'izao fandaharana izao.